Bijouterie Pantso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. Aza matahotra, vetivety ireo tasio dia afaka. Alona fotsiny, tsy mila mikosika be intsony. Tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba tanana ny vovon-tsavony S23. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy refy izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. 12 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Glisse. Découvrez les nouveaux soins capillaires adaptés à vos besoins. La qualité professionnelle pour vous. Schwarzkopf. Madio Lalanda miaraka amin'ny Lark. Cool. Lark savony azo. Lark manolotra ho anao ny le JT. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Falmerabantsika ndray tompo klasy tompo vavy amin'ny takariva ny sabotsy fa 1 ny volana desambra taona 2024 ity. Faly ihany koa izay manasa anao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany izay tombontsika toy ny mahazatra amin'ny lohatem-baovao izany. Nahitsy ny mpandrina nasionaly ny antoko HVM fa lainga avokoa ny filazana fa tsy nisy ny zava-bita amin'ny fitondrana era-jonara-mampianina tamin'ny fotoana itondrany. Tanjona ara-politika ny antoko HVM amin'ny fifidianana ho avy ny fiverenana amin'ny fitondrana amin'ny alalan'ny fanovana fomba fiasa sy ny lesoka tamin'ny faharesena izay mila renina. Nanolotra sosokevitra ny amin'ny toko ny dirantsika ao anatin'ny rafitra état régional ny antoko PSD sy gasimi na gasy mifankaty mba hialana fangopahifana sy tsy fangopahifana eto amin'ny fanjakana foibe sy tsy fitsinjarana aradrariny tetibola eo amin'ireo faritra sy commune ary fokotany. Hoarotsaka ao amin'ny fondation Céline et Didier Ratsiraka avokoa ny tombarotra azo amin'ny etsikana marina fetin'ny krismasy karakarainy antoko arema ho fanampiana ireo sahirana amin'izao fotoana izao. Ary farany 7 roana mony ainy 4,700 ro tranga vaovao teo nelanelany 4 ka hatramin'ny 10 desambra lasa teo miantso amin'ny fanajana fampiatrasakana ireo mpitsapa. Ireno ampany amin'ny vaovao ntsongainao lohateny fa be dia be vaovao atolotra ho antsika anasanao naraka azy hatramin'ny farany. Iarahantsika voalohany ny la une. Ireo vaovao ara-politika no anomboantsika ny fiarahana androany dia nivoaka tamin'ny fanginana ny toko HVM. Tamin'izany no nanitsy ny mpandrindra nasionaly ny toko HVM fa lainga avokoa ny filazana fa tsy nisy ny zava-bita ny fitondrana era-jonara-mampianina nandritra ny fotoana nitondrany. Tanjona ara-politika napetraka ny antoko HVM ihany koa amin'ny fividiana rehetra izay ho avy ny fiverenana amin'ny fitondrana amin'ny alalan'ny fanovana ny fomba fiasa sy ny lesoka tamin'ny faharesena izay mila arenina. Fanadihadina. Nandiso ny filazana fa tsy nisy ny zava-bita ny fitondrana era-jonara-mampianina tamin'ny fotoana nitondrany ny mpandrindra nasionaly ny antoko HVM nandritra ny fivoriana fankakevitra nataon'izy ireo androany. Navita izay tokony ho vitany ary mbola manana viana ny iveriny amin'ny fitondrana no tanjona ara-politika ny antoko amin'ny fifidianana ho avy raha ny fanazavana. Mba hanovana ny fomba fiasa sy hanarenana ireo lesoka no anton'izany ary indrindra navotana ny fiainam-bahoaka sy ny firenena. Tsy mahavita n'inona ary tsy havita n'inona mihitsy ny fitondrana nga era-jonara-mampianina dia ireo izy ireo tsy vita tanteraka daholo ny rehetrarehetra fa rehefa ireo sarina lefa 12 minitra teo dia samy mifampijery ary samy miteny hoe adry ay ve le tatsy raha tsy nanao n'inona tokoa fitondrana dia minohanareo fa tsy dia nisy zana-tokana loatra zao fa fampanantenana fotsiny natao. Zay zany tsy maintsy amelomanao ny herim-po, ny herin-tsaina ary ny fitiavana an'ilay antoko. Zany zay dia ao anatin'ny fanekena ny antoko HVM ny fitohizan-draharaha
tsy zahay mihitsy akory tamin'ny fotoanandro nilaza fa tsy nanao nininona mihitsy fitondrana Valmanana, tsy nanao nininona mihitsy fitondrana Ngaratsiraka sy fitondrana Zafelibera, fa tsokevitra zany mampitontra satria ny firenena dia mijanona ho firenena ary firenena dia ny olona ao anatiny. Zanara politika dia ny firenena eo amin'ny fitondrana. Zay zany niezaka ataonay amin'izao fotoana izao. Nandray anjara fitenenana tamin'ny alalan'ny visioconférence nandritra ny fivoriana ihany koa ny filoha teo aloha Hery Rajaonarimampianina. Naneho ny fomba fijeriny mahakasika ny toe-java-misy ny vahoaka malagasy ankehitriny izay nambarany fa latsaka ankaterena sy mitotongana ary tokony hijerena vahaolana aingana hoy ity filoha teo aloha ity. Namaritra vahaolana sahady araka izany entina manova ny fitondrana ny firenena, anandratana ny mahaolona ary ikajiana ny fihavanana izy amin'ny alalan'ny fisandratana 340. Latsaka ankaterena ny firenentsika. Mbola tsy nisy tahaka an'izao rehefa mijery ireo totanisa avy amin'ireo mpamatsy vola resam-pirenena, avy amin'ireo vondrona resam-pirenena, eny fa na dia avy amin'ny teto an-toerana ary ministera samihafa rehefa jereny ireny zavatra ireny dia izao ny totongana ny fiainan'ny firenena ary mitombo isanandro ny antsana izay manelanelana ny mpanankarena sy mahantra miakatra ny vidim-piainana, tsy misy ny asa, tsy misy ny rano amin'izao fotoana izao, tsy misy ny jiro amin'izao fotoana izao, sahirana mbola tsisy toy izany ny vahoaka malagasy. Zay no mahatsara ny aminareo tahaka izao, andinika zany rehetrarehetra zany hijery inona ary zany ny lalana zay amoahana ty firenena ity. Tsika dia efa nametraka an'le hoe fisandratana 2030. Io dia tena mametraka ny antom-pirenena ho faran'izay avo ary mametraka lalana vaovao sy matotra hitondrana ny firenentsika. Naneho hevitra mahakasika ny firafitry ny CNI ankehitriny ihany koa ny antoko HVM androany ary nanamafy ny tokony anokafana fanadihadiana manoloana ny doublon izay nisy tamin'ny taona 2012 na izany aza nefa dia vonany hiatrika ny fifidianana ny antoko araka ny fanazavana hatrany. Amin'izay pejy politika izay hatrany tsy voaja ny lalam-panorenana, tsy hita intsony ny tena fitinjara-pahefana, ampaham-bola kely dia kely amin'ny teti-bola-panjakana sisa no mba omena ampiasain'ireo faritra sy faritany ary komina sy fokontany. Miteraka olana be dia be sy tsy fandrosoana izany. Raha nambariny antoko PSD sy Gasimi na gasy mifankatia androany ka antony nanoloran'izy ireo sosikevitra mba hidirantsika ao anatin'ny état régional. Fanampanazavana. Toeriny antoko PSD sy Gasimi na gasy mifankatia ny fangopahefana sy fitanilana fiteti-bola-panjakana misy amin'izao fotoana. Voalaza anatin'ny rafitra état unitaire ny fiangian'ny fahefana sy teti-bola avy amin'ny fanjakana Foibe, saingy mifanohitra amin'ny tokony ho izy sy ara-drariny ny afitsika ireo mpitondra ny fandimby taorian'ny Repoblika voalohany. Sosikevitra izy ireo ny idilana sy iainana ao anatin'ny rafitra état régional. Io état régional io zany dia entre ny état fédéral izy io sady état unitaire. Satria ny filohampirenenantsika zany eto Madagasikara zany tsy manaja ny lalam-panorenana dia io avantage ny état régional io zany mitovy amin'ny andraikitra ny filohampirenena amin'ny état fédéral izy io. Zany hoe diplomatie extérieure ny azy sécurité publique ary monnaie. Fa ny fahefana rehetra dia any amin'ny région. Ny avantage izy io zany état unitaire izy io. État unitaire zany izy io ka lampanorenana eto Madagasikara dia tokana. Madagascar est une et indivisible. Ka amin'izao problème antsika isaky hifidy filohampirenena izao dia ity no mora satria ny filohampirenena dia fidina grands électeurs. Ny gouverneur zany sy ny maire ary any amin'ny président ny fokontany zay zany le grande ligue azavako anareo any zany dia suffrage direct any fidiny vahoaka satria any am-pelatangany zareo zany no responsabilité rehetra. Dia amin'ity état régional aty zany misy parlement any amin'ny région manapaka ny budget. Ka ny budget ny présidence zany amin'izay dia ny sénateur an'le région 23 ny manapaka azy. Sosikevitra ihany ny any antoko PSD sy Gasimi amin'izany. Miantso ireo rehetra mitovy hevitra amin'izy ireo. Démarche ataonay ity zany conscientisation ny vahoaka fa conscientisation ihany koa ny mpitondra fanjakana manoloana ny zavatra marina tokony sokafan'ny masondry zareo satria ohatrany hoe tsy mitovy ny maso, tsy mitovy ny zavatra jerena
hafa ny hitan'ny vahoaka, hafa ny hitandry zareo. Ka conscientisation pacifique mazava ho azy, ka ny eritreritry ny zareo zany miaraka amin'ireo solombavam-bahoaka rehetra zay tokony ahita ny jany mianjady any amin'ny distrika misy amin'y zareo tsirairay avy hoe marina ity sosokevitra aroso ity, ka ny fanantenana ny tsara indrindra dia ry zareo mihitsy no manolotra hoe tokony hisy fifidianana lalam-panorenana vaovao, misy zavatra tokony hovana satria tsy mety efa tsy mety tsony zao mampijary vahoaka be izao. Kere olantany sy ady tany, orinasa rava sy mikatona, vidina vanila sy litchi mitotongana, olany tantsaminy vidim-bokatra sy famoham-bokatra, olany Air Madagascar, tsy fandripahalemana, fahasombany tontolo iainana, délestage, tsy fisiany rano, ary karena fao benidina, ampany amin'ny voka-dratsiny tsy faiza mitantana sy mivokatra fivangom-pahefana sy ny fitanilana fitonjarana tetibolam-panjakana ireo, ka ny état régional ihany no vaolana, hoy ny antoko PSD sy Gasimi. Vao politika hatrany ho arotsaka ao anatin'ny fondation Céline Didier Ratsiraka avokoa ny tombom-barotra rehetra azo amin'ny hetsika anamarina ny fetin'ny krismasy karakara ny antoko Arema. Mbola ao anatin'ny fankalazany ny 17 taona joroany antoko amin'izao fotoana. Manohy ny asany hatrany ny antoko Arema, manoloana ny setra politika hoy Ratsiraka Anika, sekretary nasionaly ny antoko Arema. Misy fiantraikany amin'ny vahoaka malagasy ny fiakaran'ny vidim-piainana, indrindra ny entana ilaina andavanandro toy ny sakafo. Manamarina izany ny antoko Arema, soloin'ny sekretera nasionaly Anik Ratsiraka tena. Ny vokatry fampiratiana io moa zany dia ny tombom-barotra zany misy ho arotsaka amin'ny fondation Céline Didier Ratsiraka. Izay no fanarahana ny fampanantenana nataon'ny olona manao fampirantiana. Io zany tsy zavatra terena fa dia sitrapo zareo no teny misy tombom-barotra zany omena ny fondation. Fitinjovana ny madinika indrindra no nahatonga ny fikarakarana ny hetsika ho an'ny fetin'ny Noely, anohanana ny fondation Céline et Didier Ratsiraka izay natsangana hitsinjovana ny vahoaka malagasy etsy Ankanavaka. Ny fidangan'ny vidim-piainana moa zany dia iaraha mahita fa mampijaly ny olona rehetrarehetra, ary izay no isan'ny antony anaovana an'ity hetsika ity hoe hanampiana ny olona izay manana fivelomana isan-karazany moa zany. Ato misy ny sakafo, misy ny zava-pisotro, misy ny asa tanana, misy ny vato isan-karazany, ary hanampiana zareo amin'ny zavatra zay ataony zany, satria fantatra fa somary sarosarotra ny mivarotra amin'izao fotoana izao, ary efa misy eritreritra hafa zany izay napetraky ny jeune Arema dia mbola hoketrehana ahafahana manampy ny olona amin'ny fitangany fidim-piainana io. Teto Besarety no natao ity fihaonana lehibe ity, varotra fampiratiana nanomezana lanja ny vokatra malagasy amin'ny ankapobeny. Ary farany ato anatin'ny vaovao nisongadina ny vanim-potoana manahirana no hamarita amin'ny fanjakana Amerikanina ny toetra raha misy any amin'ny tapany atsimo Madagasikara. Antony namoahany vola mitentina $200 fanampiny indray. Ahina ho voafetra ny fahazoana sakafo hatramin'ny Aprily 2020 noho ny tsy fahampiana. Any amin'ny faritra atsimo iny ankehitriny ny Prime Ministre nijery fotony ny fananganany fitoerana ara-tsakafo sy ara-pahasalamana tany amin'ny distrika Namboasary izy. Tetikasa efatra no vatsian'ny vahoaka Amerikanina vola amin'ny alalan'ny sampandrara Amerikanina misana ny fampandrosoana maneran-tany na ny USAID eto Madagasikara. Nisehatra ny fambolena sy ny lafiny ara-tsakafo no ifotoran'ny fanampiana ahafahan'ireo vahoaka malagasy iray faingo telo tapitrisa miaina any an-toerana misakafo ara-dalàna amin'izao vanim-potoana maitsoahatra izao. Thankfully, the latest data is showing that we are making a difference. Mahavelom-boloany fahitana ny antontanisa farany izay mampiseho fa misy fiantraikany miabo ny asa ataontsika ary nanalefaka ny amafiny tsy fanjarian-tsakafo hatreny tokantrano mahantra sy sahirana ny fanampiana vonintsitaitra. Mbola mitoetra hatrany anefa ny amehany. Araka ny tombatombana amin'izao fotoana izao dia vahoaka mahery ny ray tapitrisa no hianja-diny tsy fanjarian-tsakafo ary mila fanohanana. Are food insecure and need support. Nanokana vola mitentina $200 ny USAID hatramin'ny taona 2022 anohanana ny vahoaka any atsimo.
lohalarana i Etazonia amin'ny fanampiana ara-tsakafo maika sy fitsaboana isoroany tsy fanjaria-tsakafo eo amin'ny bevoka sy ny zazamadinika eto Madagasikara. Fa tany amin'ny distrika Namboasary ny Prime Ministre Saint Christian nijery ifotony ny fananganana ny fitoerana ara-tsakafo sy ara-pahasalamana any an-toerana. Eto no nanaovantsika banque alimentaire ngeza be ahafahantsika rehefa misy mpahitana ty amin'ny distrika ny Namboasary dia resy izy reo ary tsaboina nomena sakafo eto tsy miandry tsikatsika tsy miandry fikambanana ny finoana sy ny sisa fatsika mandray antanana malagasy izay mila fanampiana. Mariana fa miara-miasa amin'ny foibe iraisam-pirenena ho an'ny Vomanga na ny CIP ny USAID ity foibe ity izay ary-asa akaiky amin'ireo tantsaha amin'ny famokarana vomanga miaty volomboasary ahafahana miatrika ny maitsoara. Manomboka eto intsika dia anaraka ireo vaovao nasongadinay tao anatin'ny Actu. Eo amin'ny vaovao manodidina ny valaretina coronavirus no arantsika voalohany amin'izany tsy mitsamotombo ireo olona voatily ho mitondra ny tsy mikaretina coronavirus eto Madagasikara. Faritra 10 faritra 10 amin'ny 12 azafady tompoko no efa vo manodidina ny arivo ireo tranga vaovao tao anatin'ny herinandro ity ka teto Lamanga ny 17 vakinankaratra nahitana olona 100 ary mahatratra ambony 450 izay isandreo ambony indrindra amin'ny faritra rehetra. Tsy misy afa-tsy mifanajana ny fipetrasakana sy fanaovam-bakisiny ihany no fisoroana izany raha mivolaza ny mpitsabo tafaresaka taminay. Valo ireo namony ainy noho ny coronavirus teo anelanelan'ny 4 ka hatramin'ny 10 Desambra lasa teo. Raha araka ny antotanisana avoaka ministera amin'ny fahasalam-bahoaka. 4,770 kosa ireo trangana coronavirus voamarina tamin'ireo fitiliana miisa 4,707 avy eto Analamanga sy Vakinankaratra ary Matsiatra Ambony no betsaka indrindra tamin'izany. Tsy mitsamotombo noho izany ireo olona tratran'ny coronavirus. Deretina ny teza fa eny amintsika eny any eny amin'ny fiarahamonina eny any amin'ny tokantrano eny an-tsena ny ampianarana eny ampiasana eny any le izy aleretina mifindra amintsika olombelona samy olombelona ihany. Dikan'izany ny fipetrasakana zany tena mbola tokony ho fiainantsika mihitsy ny manao ary vavaorona isak'izay mivoaka ny trano ary ny fanajana ny elanelana raha metatra na mihoatra n'izay arak'izay azo atao zany. Dia ny ampitsahivina koa zany ny tsy fiketihana orona sy vava arak'izay azo atao ny fanasana tanana amin'ny rano sy ny savony arak'izay azo atao. Dia ny hitana koa vaksiny koa tsy andavam-bola mamam-poana manatina antokom-pahasalamana mitondra karapanondro dia izay. Tsy misy afa-tsy ny fiarovana sy ny fisoroana amin'ny alalan'ny fanajana fipetrasakana ihany no fanapahana ny fiparitany tsy mikaretina coronavirus. No avy ny coronavirus zany aloha dia mbola tsy foana izy maneran-tany mbola mamono olona betsaka ny eto amintsika dia aleo atao hoe miankina amintsika samy mitandrina miaro tena miaro ny hafa ary vavaorona vaksiny mamonjy dokotera raha tsy metimety izay. 7 ny isandreo marary maneho fahasarotana manaraka fitsaboana manerina ny nosy raha araka ty antotanisany voakandroany ity ihany ary 770 kosa ireo sitrana. Any ivelany manodidina n'izay vaovao anatin'ny valanaretina Covid izay tsy mitsamotombo ny variant Omicron any Royaume-Uni sy ireo firenena hafa any Eropa any. Manatitrantotra hatrany mazava-dehibe ny fanaovam-bakisiny araka izany ireo tompona andraikitra ara-pahasalamana any an-toerana indrindra amin'ny fanafarana fatram-bakisiny. Omaly izao nahitana tranga vaovao miisa 25 alina tany Royaume-Uni izany hoe tao anatin'ny 720 ora monja. Ahina ahatratra ny taremarika farany ambony na ny pic ty firenena ity amin'ny fiatomban'ny taona vaovao ho avy io raha tsy voasoroka aingana ny variant Omicron. Tafiakatra 4 sy 5 alina ny zoma 10 Desambra teo ny isan'ireo olona vaovao voamarina fa mitondra ny valanaretina Covid-19 tao Royaume-Uni.
Maneraka izany ny gouvernemanta britanika satria hita ho miparitaka aingana tokoa ny variant Omicron ny atoerana. Araka ny tatitra dia mitombo avy roeny hatrany ny isan'ny tranga vaovao ao anatin'ny 2 na 3 andro. Ahina ihany koa ny atratrarana ny tahambony indrindra amin'ny tsimikaretina na ny pic amin'ny fiandohan'ny taona 2020 sy 2021 io. Ao anatin'izany ny manam-pahefana ara-pahasalamana ao Royaume-Uni sy manerana ireo firenena hafa ao Eropa dia manatitra antitra ny mahazava-dehibe ny anafarana ny fatra fahatelo amin'ny vaksiny mba hampihenana ny loza teraka ity varanaretina COVID-19 amin'ny endriny vaovao avy ao Afrika Atsimo ity. Isan'ireo faritra niaran'ny tsy fampitsakafo indrindra eo amin'ireny bevoka sy ny zazalatsaka ny 5 taona ny faritra Analanjirofo. Olana ny tsy fahaizan'ireo mponina manovaova ny fomba fandroan-tsakafo mba hahazoana hery sy tanjaka itombona. Nirotsaka an-tsehatra ny UNICEF tamin'ny lalan'ny tetikasa maro ka manomboka ahitam-bokany izany amin'izao fotoana. Tato baovao mindrina tsara ny Doda Rajarinjato. 5.30 isanjaton'ireo zazalatsaka ny 5 taona no tsy ampy sakafo sy tsy mitombo ara-dalàna taloha tato anatin'ny fokontany mora feno komina ambanivohitra maro mitety distrika Ambavatena faritra Analanjirofo. Misy tafidina hatramin'ny 10 mm ny refitsandrin'ireo ankizy tamin'izany. Le tratrany tsy fanjairany sakafo zany neto somary ambanimbany manodidina eo amina 10 isanjato. Fa ny taloha zany mbola tsisy le sity nahitagna le tegna ratsy latsaka ny 115 mm moa tegna ratsy. De ny Z-3 fa amizao zany efa miavitsy reo. Ka le zaza latsaka ny 115 mm tsy maintsy se référé agny amin'ny CSB. De agny izy mahazo fagnampin-tsakafo, mahazo plempinizy agny. Le docteur zany magnomena azy. Fa le moatra ny 115 entre ny moatra ny 115 mbola azon'le ACN magnarigna ananjy amina resaka fampianaragna handro amin'ny sakafo. Isan'ireo nisitraka ny tetikasa maro ho fampanjari-tsakafo sy fanaraha-maso amin'ny fitombon'ny zaza madinika izy ireo. Tetikasa izay isiany fijerenany lanja sy refitsandriny zaza arahana fanomezana azy ireo sakafo na fandefasana azy any amin'ny tombom-pahasalamana akaiky raha tena hita fa kely loatra. Isanazy tombontsoa tamin'izany ireto reny roa ireto. Iako voterika zanako fa nandanja fogna zay isam-bolagna isam-bolagna. Ino tombontsoa azonao le tombontsoa azoko tamin'ny fandanjagna zegny hitako lanjan'ny zanako na miegny izy na makatra isam-bolagna. Zegny zegny le tombontsoa azoko. Natonga zany natongany toby dia betsaka le zaza mandanja raha na zaza mbola voterika mbola vefa-bolana. Mitombo zegny isan'ny lanjanjaza isam-bolagna mandanja. Bona agniry zany andesa misy fampianaragna miaraka ka. Zegny natonga zany natonga toby. Sy nanoma ny vaksiny. Ie. Zany kanao zany hitanao mitombo tsara. Ia, mitombo isam-bolagna izy lanjegny. Raha mbola vefa-bolagna koa izy to. Tamile voalohany zegny mbola tsy dia nisy loatra zegny le fandanjagna dia tsy naraka nandanja zegny zay isaka magnano vaksiny fogna vao mandanja. Dia tamin'ity zegny nisy zegny le fandanjagna isam-bolagna zegny natonga za mandanja ananjy isam-bolagna. Dia mitombo foana le zanako sa? Ia, mandeha magnano vaksiny zay mandanja isam-bolagna. Dia tamin'ny toby magnano koa zay isam-bolagna. Aoriny fijerena sy fanaraha-maso ny lanjan'ny zaza. Dia misy ny fiaraha-misakafo amin'ny alalan'ireo sakafo karakarain'ny mpanentana ara-pahasalamana na ACN. Natra ny fandalovanay dia vary sosoa sy patsamena ary ananambo no karakaraina. Ny sasagna meloha ny vary, voasasa dia ny andrahoana ny vary. Rehefa masaka zegny ny vary, nendasina menaka zegny tongolo sy ny tomaty. Dia rehefa masaka igny dia ny karagny zegny ny apatsy dia natao poudre. Rehefa masaka zegny ny vary dia nahidigny atao le tomaty efa vita saosy. Dia natao sira zay tandrify fagnaraka aminahy. Dia avy takeo koa nararaka koa ny vovoko patsa. Dia nitanigna ny sakafo. Rehefa tonga tambany ny alambonina fatagna zegny izy, navarina amin'izay ny agnanambo dia ny afangaro ny aroaroina zay ny sakafonay androany. Zazalatsaka ny 5 taona misy 20 sy zazalatsaka ny 2 taona misy 12 no mpahazo tombontsoa eto. Ahitana mponina misy 27 amina trano manodidina 10 eto amin'ny fokontany mora feno komina ambanivohitra maro mitety distrika Ambavatena faritra Analanjirofo. Ijero maresaka resam-pirenena indray tsika mpifindra-monina manodidina ny 4,000 sy 4,000 no maty tamin'ity taona 2020 sy 2021 ity ho fampitam-baovao avy amin'ny firenena mikambana. Tranga vao aingana nafatesana olona 50 nandeha fiarabe tany amin'ny tapany atsimo Meksika. Any Eropa sy Amerika no ahitana tranga fatesana sy fahaverezana olona
betsaka indrindra mandritra ny fifindramonina ao ny firenena mikambana iantsona ireo firenena rehetra andray andraikitra mba hisoroana ireo tranga mavesatra ireo. Anarivo ny ireo mpifindramonina miazo an'i Amerika avaratra mandeha amin'ity voarapida ao Meksiko ity, ahitana zazamambehivavy porofo mivaingana manamarika ny krizin'ny fifindramonina manerana an'izao tontolo izao. Misy eo amin'ny endriny maro ny loza mandritra ny fifindramonina, iray amin'ireo tranga mampalahelo izao ity niseho tany Meksika ity tamin'ity herinandro ity ihany. Fiara lehibe iray nitondra olona notradoza, 320 farafahakeliny ireo namony ainy ary maro ireo naratra. Hoy ny mpitondra tenin'ny firenena mikambana, niakatra nisan'ireo namony aina sy tsy hita popoka tamin'ity taona ity indrindra tao Eropa sy aty amin'ny faritra Amerika. 704 ireo maty teny an-dalana amonjy toerana iray tao anatin'izany, ahitana lehilahy sy zazamambehivavy. Manao antsoavo amin'ireo firenena mpikambana ao amin'ny ONU mba andray andraikitra ahafahana mampiana ny loza misy eo eny an-dalana lalovan'ireo mpifindramonina. Efa mihoatra ny isa ofisialy nivoaka tamin'ny taon-dasany voarakitra tamin'ity taona ity ho iatrany ny mpitondra tenin'ny firenena mikambana. Nanomboka ny taona 2012 na tratra 2004 ny fahafatesana araka ny tatra navoaka ny OIM na ny fikambanana iraisam-pirenena misara ny fifindramonina ho an'ny Eropa manokana. Mampiakatra ny taham-pahafatesana ny atsika mamirifiry indrindra ao amin'ny sistan'ny Belarus sy Pologne, ahitana olona avy amin'ireo firenena arabo mihitsoka tsy tafavoaka. Izay no makasika ireny fahiditra anatin'ny tapany fahatelo sady fary anatin'ny JT isika afapo avokoa ireo rehetra tonga nijery ny seho la magie éternelle andia faharoa androany tetsy amplaja Ampeflo. Etika izay nentana faliana ireo ankizy mpankafy Disney sady natserovany lehibe ny fahazazany ihany koa. Afapo koa ny mpikarakara ka nanambara mbola nao tsara kokoa hatrany amin'ny hetsika manaraka. Sady mihira no mijery mpihira no mankafy ny hira antsehatra izay ankafiziny any mironan-tsary sy sary miaina ny Disney ireo ankizy tonga tetỳ amplaja Ampeflo androany tao anatiny la magie éternelle andia faharoa. Maro be ireo hira hain'ireo ankizy ary efa nandrasany mba ho irain'ireo mpihira ka tena nisy tokoa afapo izy ireo. Hira ny Pocahontas de hira ny Miraculous de tiako daholo izy rehetrarehetra. Hira tsara? Ny hira tsara ny hira Christmas de ny hira rehetrarehetra ny tsara daholo zany. Afapo zany? Afapo tsara. Ary ny Ndry inona ny hira tia Ndry tao? Le Miraculous ny tena tiako tao. Fa nahoana? Tiako. Ndry koa mba te ho mpihira? Afapo? Ny lahy ino? Hira tany Egypte. Le tamin'ny teny anglais iny. Tsy tiako loatra ny titre le izy. Atsika aloha? Tsy haiko mira le izy. Afapo nefany? Afapo be zay. Hakuna Matata de Tom Sawyer. Inona koa? Afapo? Ye. Nisy ihany koa ny fiaraha-mifaly sahady tamin'ny dadabe Noely. Ny fandombana ny balona izay nozarain'ny dadabe Noely. Afaliana hafa koa izay. Nareo ray aman-dreny aza mba faly sy ravo nahita ireo zanany afapo sy ny alavoly. Izany raha teo ny tanjon'izy ireo nitondra anjanany tetỳ amplaja Ampeflo.
mandeha mampijery Disney ndraiky izy. Eo anao fahitanareo azy tao? Mahafinaritra, faly tsara daholo ny ankizy rehetra. Afapo? Afapo tsara. Fa amin'ny vaovao avy any faritra Nalanjorofo hatrany na tampivoarana manoloana ireo areti-kibo sy fivalanana mpahazo ny zaza latsaka ny 5 taona ny fametrahana ireo fitaovana maro samihafa hanomezany rano fisotro madio sy fidiovana ny ankizy any an-tsekoly. Teo ihany koa ny fanorenana ireo toeram-pivoahana sy fidiovana indrindra ireo natokana ho any ankizy vavy sy tovovavy rehefa tonga fadimbolana. Tany an-toerana fanadidina mahakasika izany izay ka mitatitra amin'ny vaovao antsika. Nidina hatramin'ny iray isan-jaton'ireo ankizy latsaka ny 5 taona ao anatin'ny faritra Analanjorofo no sisa tratrin'ny areti-kibo sy fivalanana araka ny tatitra avy eo anivon'ny sampandraraha amin'ny fahasalamam-bahoaka any an-toerana ho any 5 taona farany. Ambony be nefa eo antotan'isy io tao anatin'ny taona maro. Antony tonga ny tahiry ny firenena mikambana ho fitsinjovana ny zaza hanolotra fitaovana maro enti mahazo ny rano fisotro madio. Amin'ny resaka fisotroana rano ndraiky afa misy viboko zay efa ela afa atao fogna zareo maladrano satria izy zegny afa misy rano filtré madio tavoangy fogna zegny indesin-jareo vakagny zareo tonga atao zegny raha malaka rano fogna koa fa tsisy aka taterina rano mbo hampadio tsy hampararikibo zare zay. Letrana zao any filtre UNICEF zay tsy mila mitondra rano avy an-dragno, tavoangy fogna entiny avy an-tragno. Zay à l'école ty kofa mangeta eto zay mitondra tavoangy malaka rano filtre UNICEF. Rano sotroina, rano azantoko madio tsara be, tsy mankarary kibo. Zay à l'école tsy manapatapaka mandeha mianatra. Tombony koa zegny ho anay nampiasagna ny DLM igny ny tegna hita mivengagna malôha ny excuse-njaza le hoe marary kibo miaigna. Satria efa tegna fitafiditra agnatin-jare le fanasan-tagnana amin'ny rano sy savony. Isan-kerinandro talôlôta ake zegny raha tsy tonga le zaza dia marary kibo, zay ny excuse avy any. Dia amin'izao zegny le raha efa niaigna. Anokana minitra vitsy ihany koa ny fampianarana sy ny fanentananareo mpianatra amin'ny fahadiovana sy fidiovana. Natsangana teo ireo toeram-pidiovana indrindra ho an'ireo ankizy vavy izay tonga fadimbolana. Antony iray na tonga ny fanapahana ireo ankizy vavy any ampianarana. Ke ny raha tiako ampitaigna amin'ny zaza re zegny amin'ny leçon to amin'ny fahadiovana io mba hazatra zare agnadio vatagna ary mba ho fantatra zare hoe tombotsoa azo avy amin'ny fahadiovana sy ny fisotroagna. Izy io izy kofa mikasika fahadiovana izy zegny mandeha be zegny le raha. Ke mba ho fantatra zareo tombotsoa azo amin'ny fahadiova ary fantatra zareo koa ny raha vokatry ny loto. Zahay zegny manasa tagnana amin'ny rano sy savony satria efa nampianaragna anay nompo zay mbola hely jusque zay maventy ary ampiaharanay zay amin'izao zay foka l'école. Isoragna zay avy amin'ny UNICEF nagnomianay DLM sans contact azay aketo mangarivotro. Zahay zegny manasa tagnana amin'ny DLM sans contact matetiky. Tsy hoe izy ka avy mihinagna manasa tagnana fa na hoe laoka hinagna fô avy mandeha WC kofa midôla miditra l'école dia manasa tagnana zahay isaka zay mahatsara manasa tagnana zegny kofa maloto ny tagnanay tonga dia mandeha manasa tagnana. Nisy fagnentagnana avy tagna amin'ny Cisco indrindra nagnasanay hoe intany le zaza mbo halala madio amin'ny fadimbolagna ananjy isam-bolagna. Le zaza viavy zegny le tegna resagna akeo. Dia hatramina vitanay an'le douche ato afara akato dia tegna hoe na nivoatra mihitsy zegny le tovovavy aketo aminay aketo. Talôlô zare tamin'ny taogna lasagna mbola tsisy douche io maromaro aminjare azony tsy mandeha mianatra izy koa fa en règle. Fô mijanogna agny an-tragno akagny nohon'ny le hoe mandeha zare mandraigna tsy mierigna raha tsy harivariva dia nefa teo mbola tsisy toilette tsisy douche. Fa amin'izao zegny nentanigna mihitsy zare mba ampiasa ny douche io mandritra n'le fadimbolagna ananjy ho tonga mianatra fogna izy fa tsy hijanogna agny an-tragno akagny. Miamazoto mianatra ireo ankizy na dia miainga avy lavitra aza. Maro mihitsy ireo miverina an-tsekoly rehefa nialan-darana. Manome hafaliana sy avitrina ireo mpampianatra raha teo izany. Vao makasika ny zaza manana zo iaina toy ny olon-drehetra ny trisomika na ireo olona misy tsy fahatombanana ara-tsaina izay hita amin'ny endriny ety ivelany ihany koa. Matetika rehefa tratra ny trisomia ny zaza iray dia misy ray aman-dreny sasany menatra mitondra azy mivoaka ny trano. Vao maika mampitombo ny fahavoazany nefa izany tokony ampianarina sy taizany amin'ny fomba mifanaraka amin'ny toe-batany sy ny sainy ny olona trisomika ahatonga azy ireo anana fivoarana na dia tsy mitohy amin'ny olon-drehetra azy. Izany indrindra no antony jiro ny fikambanana Madatrizo
izay nankalaza ny faheritaonany androany. Ianara Barso sy Dolphe Rakotiniana. Aretina manaranaka mety azony olon-drehetra ny trisomie 21. Izany hoe hatrany am-boka ny zaza iray dia efa misy fahatomombanana araka ny tokony ho izy ary hoentiny miaina ety an-tany mandritry ny androm-piainana izany. Misy fahatarana ny sainy, saika mitovy daholo ihany koa ny endrik'ireo olona trisomika maneran-tany, somary kely maso. Na eo aza nefa izany fahasamihafana izany dia mananjo iaina sy hanao izay fataon'ny olon-drehetra ihany koa ny trisomika. Trisomika ilay zanany, tsy fantany akory hoe inona ilay trisomie 21. Anisan'ny ao anatin'ny activité anay, ao anatin'ny objectif anay zany mampafantatra ny olona hoe inona ilay trisomie sy le hoe acceptation any eo amin'ny fiarahamonina hoe tsy adala izy akory na ohatrany fa efa zay mihitsy ny toe-pahajany. Ny trisomie 21 zany zany hoe pathologie avy any am-boka zany le zaza amin'ny fotoanan'ny foronany dia efa nisy le tsy fahatomombanana. Zany hoe ny olona rehetra zany raha ohatra ka 90 ny chromosome dia ny trisomika, ny ankizy mitondra trisomika zany trisomie zany 17 eo amin'le faharaiky amby 20 ny chromosome zany au lieu de roa dia 3, zay mampatonga ilay trisomie anazy. Ny ankizy mitondra trisomie 21 zany matetika somary manana fahatarana. Dia io koa samy manana ny azy ihany moa ny ankizy ohatran'ny zaza rehetra hoe samy manana fivelarany fa amin'ny ankapobeny zany ny tena hitovizany zareo dia misy an'izay somary misy fahatarana izay, somary tara vao mipetraka, somary tara vao mandeha, somary tara vao mazaka loha, somary tara vao mandray zavatra zany ny saina. Dia amin'ny ankapobeny koa zareo somary kelikely, tsy lava sy ohatran'izany fa somary kelikely zareo. Ny masony somary ohatran'ny sinoa raha mahitinareo dia zay amin'ny ankapobeny angambany. Antom-pisian'ny madatrizo ny ampiaina ireo ankizy na olon-dehibe manana izay toe-batana trisomie 21 izay, isitraka ny zofeny tokony hananan'izy ireo amin'ny maha-olombelona azy. Mianatra, milalao, mahazo fitsaboana, manana namana ihany koa. Tsy tontosa fotsiny amin'izao anefa izany rehetra izany miandrandra fanampiana avy amin'ireo malala-tanana ny fikambanana madatrizo. Eto dia manao antsoavo ho antsika rehetra malala-tanana satria moa zany raha malala ny fahefana eo amin'ny ray aman-dreny. Misy tena tsy afaka manoatra amin'izany fitaizana ny zaza, fampianarana ny zaza. Dia izay ny antony anaovana izao antso izao tompoko. Misy ny compte Facebook Madatrizo na ihany koa amin'ny site internet hoe Madatrizo dia afaka mijery ao na nareo. Feno herintaonandroany nitsanganan'ny fikambanana Madatrizo. Nisy araka izany fiaraha-mifaly teo amin'ireo mpikambana teto an-toerana sy hoentina hiaraha-mankalaza ny fetiny Noely ihany koa. Manerana ny Madagasikara, mpikambana trisomika miisa 50 no mandrafitra ny Madatrizo, 2 volana ny kely indrindra ary 30 taona kosa ny lehibe indrindra. MGP Jimbavao fampianarana izay trany famanarana fankalazana 20 taona ny faculté des sciences dia mikarakara hetsika ara-kolontsaina sy ara-panadanjana ao anatin'ny 3 andro eny fitenan-katso izy ireo. Fotoana ihany koa ampafantarana ny rehetra ireo samam-pifanana misy eo anivon'ny faculté sy ireo voka-pikarohana. Mitondra fanazavana bebe kokoa misy makasika izany ato anatin'ny fanadinana ity ireo tompona andraikitra voalohany eo anivon'ny faculté des sciences. 3 andro ny 12 hatramin'ny 15 desambra izao no natokan'ny faculté des sciences anamariana ny famarana ny fankalazana ny fa-10 taonan'izy ireo eto amin'ny université n'Antananarivo. Dia isy leo fampisehoana ny voka-pikarohana sy fampirantiana ireo atao hoe olona manana traikefa ka nahazo mari-pakasitrana na tany ivelany na teto-toerana mikasika an'izay fikarohana ara-tsiasa zay. Ka amin'ny alatsinainy zao ka hatramin'ny alarobia zany 13 ka hatramin'ny 15 desambra no isin'izay atao hoe festival scientifique. Omena lanja kokoa zany ny fikarohana ara-tsiasa. Ny maraina ny alatsinainy zany no tena isy ny hoe fanokafo nisy carnaval moa zany ary aorinan'izay isy ny fitokana ny fotodrafitrasa dia ny efitrano atao hoe ikaroka misy ordinateur zay hoe trano efa nikatona efa ela moa zany fa nivelomina indray mba hahafahan'ny ankizy mampiasa ny teknôlôjia. Fa mandritra ny 3 andro zany dia resaka fikarohana ara-tsiasa foana ny resahana. Fa aorinan'izay moa mbola misy ny tena famaranana any amin'ny volana janoary ny fanomezana maro boninahitra sy mari-pakasitrana ihany koa fa
ity zany alohan'ny farany tia ataontsika amin'ny alatsinainy ka hatramin'ny alarobia zao. Asaina ho tonga ireo mpianatra vao nahazo ny baccalauréat fa ho ampafantarina mandritra io fotoana io ny atao hoe faculté des sciences sy ny mampiavaka azy. Manao antsoavy zany zay tongava manatrika ny festival fa mbola eo ihany koa ny stand d'exposition. Nareo mpianatra voaka baka ary dia tena mety hoe ho liana satria ao ny alalany hoe inona avy ny sampam-pianarana misy eto amin'ny faculté des sciences. Aza misalasala ary mamonjy ny faculté des sciences amin'ireo 3 andro ireo ety amin'ny université n'Antananarivo. Ary farany ny farana nietsika Clean Challenge Family fifananana kely mikarakara ny fondation Terra nandritra ny 2 volana izay. Etsika natao indrindra anentanana ireo mpikambana mpiara-miasa ao anatin'ny fondation anay andray andraikitra mahakasika ny fahadiovana na ao tokantrano zany na eny anivon'ny fiarahamonina misy azy. Amafanana ny Clean Challenge Family dia nisy ireo ny batany fandresena ny tanany larana voalohany izay nahazo teti-bola 2 tapitrisa ariary ary samy nahazo ny fanomezana sahaza azy avokoa ny mpifandinana rehetra. Fifananana ahafahana mandray andraikitra manadio sy manatsara ny ao tokantrano sy ny manodidina izay no tanjona tamin'ny hetsika Clean Challenge Family izay nokarakarainy ny fondation Terra. Hetsika voalohany nataon'ny fikambanana izy ity ary nandritra ny 2 volana teo no nanatanterahana ny fifaninanana. Hatreto mbola ireo mpikambana mpiara-miasa ihany aloha no nampandraisana anjara mba ahafahan'izy ireo mitarika any aoriana. Tena tanjona tamin'le kilalao teo hoe prise de conscience hoe afaka madio afaka manentana ny mpiara-manodidina mba hadio mba hilamina fa tsy hoe vomivoaka. Hitanareo zao tsika tsy miditra politika sy ohatran'izany fa hitanareo aiza ho aiza tsika zao dia afaka jerena izay fa ozy hoe raha ohatra ka tena tonga saina tsara tsy mila baikona tsy mila rahany tsika malagasy fa mahavita tena rery. Ny farana androany araka izany ny hetsika Clean Challenge Family tratra ny tanjona ho fampandraisana andraikitra amin'ny fahadiovana teo amin'ireo mpifaninana tsirairay avy saingy amin'ny mahendrika fifananana azy moa dia tsy maintsy misy ny mpandresy izany hoe naharesy lahatra kokoa ny zavatra nataony ary dia notolorana fanomezana. Ho an'ny larana voalohany vola mitetina 2 tapitrisa ariary no nomena azy androany, ny faharoa kosa nahazo vola 10 hetsy ariary. Ankoatra ireo dia samy nahazo ny fanomezana sahaza azy avokoa ireo mpifaninana rehetra. Ny meteo no farany iarahantsika entina hijerena ny faminavinana sy ny vinavinan'ny toetr'ny andro any rahampitso. Mbola hitoetrany ny fanakonandraona matetika ny masoandro sy ny andro ratsy izay sy ny orana amin'ny faritra maro manerana nosy atombontsika amin'ny faritra avaratra izany faritra Diana sy Sava voalaza fa ifandimby sy masoandro isy orana mihitsy ny takariva. Ho an'ny faritany Mahajanga kosa dia ifandimby koa ny rano sy masoandro amin'ny faritra 4 Boeny, Melaky, Sofia ary Betsiboka. Ho an'ny faritany Tomasina dia isy erika manify tontolo andro any Atsinanana sy Analanjirofo izay ifandimbiasany amin'ny masoandro. Ny loatra Mangoro kosa dia ifandimby ny rano sy masoandro. Ho an'ny faritany Antananarivo ifandimby ny rano sy masoandro amin'ny faritra Bongolava, Itasy, Nalamanga ary Vakinankaratra andidina ny 12 hatramin'ny 1.30 degré Celsius maripana amin'ny faritra 4 ireo. Faritany Fianarantsoa ifandimby rano sy masoandro amin'ny faritra rehetra Atsimo Atsinanana, Vatovavy Amoromani, Mantsiatrambony ary Orombe. Ary ny farany faritany Toliary dia isy orana amin'ny faritra Androy sy Anosy ifandimby kosa rano sy masoandro amin'ny faritra Menabe sy Atsimo Andrefana. Izay no isaoranao naraka azy hatramin'ny farany sianasanao mbola nijoy ny toy ny fandarina eto amin'ny Drumina melaka manam-peo indray zay tompoko lasy tompoko vavy. Battelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Glisse. Découvrez les nouveaux soins capillaires adaptés à vos besoins. La qualité professionnelle pour vous, Schwarzkopf.
bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam amin'ny luxe rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Aza matahotra, vetivety ireo tasio dia afaka alona fotsiny, tsy mila mikosika be intsony, tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba-tanana ny vovon-tsavony S23. Valo ambin'ny folo taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombotsoanao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika.